Info, news, vauvo. Info, news, vauvo. Info, news, vauvo. Mankasi chakano injetsam sarakamni tvmada.com si radiomada.com. Fietsika kely amin'ny andavanandro dia fanamiaro ny tontolo iainana. Isan'ireo mametraka izany ny orinasa Bionerr, namolavola fatana antsoina hoe Mamoty, izay tsy misafidy fandrehitra ampiasana aminy. Mitsitsetra any amin'ny 500 raha mihoatra amin'ny fatana mitsitsy mahazatra ity fatana ity ka hahafahana miala tsy horipaka. Arahintsika toy izao ny fanazavan'ny tompony andraikitra ara-barotra raha natora zafy mahery ana Sylvie. Izay aloha izany a orinasa anankiray antsoina hoe Bionerr. Orinasa anankiray a mikirakira ny famadenan'ny biomasy ho lasa angovo. Ny tena tanjona anay izany a dia ny fiarovana ny tontolo iainana, izany hoe fampianana ny fandrosoana ny ala. Dia izay antony izay indrindra no tena naviranay hoe inona ny zavatra atao a anenana ampianana ny fandrosoana ny ala dia ny famoronana ny fatana. Fatana anankiray a antsoina hoe a Mamoty, izay azo ampiasaina daholo rehefa mety io zavatra mirehitra rehetrarehetra, na kolakataka, natao mangazo, na voakesika, na tain'omby, na bozaka, ninona mirehitra, na charbon ihany koa zany. Nefa dia tena atsasaka ny fandaniana raha ohatra charbon ndrasany, dia atsasaka ny fandanian'ny olona amin'ny fatana tsotra efa nahazatra azy teo aloha ny lanin'ny olona anankiray mampiasa ny fatana Mamoty. Tsy mandoto ny fatana Mamoty a, izay mampiavaka azy. Tsy mandoto izy a satria ny setroka sy ny gaz karbonika dia miboaka ny ivelany amin'ny alalan'ny fantsona. Mampiavaka ny fatana Mamoty anankiray koa dia izy azo anaovana zavatra telo isan-karazany ankoatra ny androtsotra. Azo anaovana gliady izy a, izany hoe masikita moa izany. Azo anaovana rôti a, le akoho reny. Azo anaovana gatô na pizza ary amin'ny alalan'ny fametahana fitaovana fanampiny. Misy ihany koa ato aminay a fatana mitsitsy a no avaozina, izany hoe fatana mitsitsy no avaozina matanjaka tsara le izy nefa tena mitsitsy a sady mateza. Ny entana anay rehetra moa izany a dia maharitra ny kely indrindra zao a, ny faharetan'ny kely indrindra zay mora simba indrindra ny anay valdona ary mahatratra amin'ny 50 taona izany le fatana Mamoty. Fafantaran'ny olona le fatana efa betsaka mahafantatra. Ny tena miara-miasa aminay akaiky koa izany a dia ireo mpanjaran'ny fiarovana ny tontolo iainana toy ny tany meva dia miara-miasa aminay koa izao ny PAM. Mety mahafantafantarina hoe malafo firy isam-bolana nareo na isan-taona? Ao anatin'ny taona iray zao izay a dia manenjika commande izany a eo amin'ny arivo isa eo raha ny commande andehanay. Fa raha ny ohatra ny hoe ny olona tsotra fotsiny izany no jerena dia mahalafo izany raha atao moyenne izany ao anatin'ny herinandro dia ohatrany hoe eo amin'ny fatana eo amin'ny 5 eo ka hatramin'ny 10 a isan-kerinandro lafo arakaraka ilay izy satria atao aminay koa ny karazam-patana izany dia hitato. Misy a ny fatana gazy, fatana gazy mandeha kitay, fatana gazy mandeha akoho, fatana gazy mandeha charbon. Ny tany manga atao hoe lelany aloha izany a dia ilay tany manga tsotra. Fa nenay izany a ireo akora ampiasaina ireo tsy tany manga fotsiny fa misy a vato matatiafo, izany hoe misy vato matatiafo eo a dia misy tany manga matatiafo a, akora maromaro fa tsy tena tany manga, mitovy amin'ilay fampiasan'ny fanao fatana.